toy izao indray ary ny vaovao mahakasika n'ilay rivotoza Fahida tamin'ity alina ity tamin'ny sivora alina tany dia manodidina ny 400 kilometatra atsinanana somary atsimo atsinanany Toamasina no misy ny foibeny ilay rivotoza. Ny hena kosa nefa ny heriny ka lasa ho dépression tropicale ny tanjakany misy rivotra hatrany amin'ny 520 kilometatra isan'ora izay rana tafiotra 70 kilometatra isan'ora. Tsy misy ahina araka izany ny tafiotra raha ity rivotoza ity fa ny rotsakorana kosa indray izay miaraka aminy dia ho betsaka hatrany indrindra amin'ireo faritra rehetra izay mbola lovany mandritry n'ity alina ity. Vinavinaina hiditra tanety moa izy aorinany amin'ny 9 maraina eo anelanelany Brickaville sy Fenorivo Atsinanana amin'izay tanjaka na dépression tropicale izay hatrany moa no vinavinaina hidirany an-taneto amin'izay rapitso izay hatrany. Manoloana izany indrindra dia tsy miova araka izany ny filazana loza amin'ity alina ity mbola manakely hatrany no ny filazana loza mitatao miloko mena ho an'ny faritra Ambatsoa, faritra Analanjorofo, ny distriktan'ny Toamasina voalohany sy faharoa ary ny any amin'ny distriktan'ny Brickaville, Vatomandry ary koa ny any Antanambao Manapotsy. Filazana miloko mavo kosa indray ho an'ny faritra Alaotra Mangoro, ny any amin'ny distriktan'Antala, ny distriktan'ny Mandritsara, Befandriana Avaratra ary ny any Manoro sy ny any Marolambo. Izay ary ny vaovao azona roso amin'izao alina izao mahakasika ny fivoaran'ilay rivotoza Fahida. Manome fotoananao indray ary ho an'ny rapitso vao maraina be indray ny vaovao manaraka mahakasika ny